Ravana malala mpifaliana zontsika miona toy zao indray eo anatin'ny herinandro masina isika. Indray nofinaina lalahatra ho antsika ho amin'izany. Ao aminareo ny fahasoavana sy fifamindram-po ary ny fiadanana. Avy amin'Andriamanitra raintsika Jesosy Kristy. Ilay maty ho antsika ho fanavotana antsika ary fitariana fanamasina. Amen. Alatsinainy 10 Martsa 2022 ibanjina antsika alo hevitra hoe manorina fanekeny ny tompo. Andeha riavana idera sy akalaza n'Andriamanitra isika. Andriamanitra ianao, mitady anao fatratra aho, mangety ahitanao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko eo amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Raha mahatsiaro anao ampandriana aho, dia mieritreritra anao amin'ny fiambenany alina. Fa efa namonjy ahy ianao, ary eo ambanin'ny aliko ny elatrao no eobiako. Mifikitra aminao ny fanahiko, manohana ahy ny tananao ankavanana, fa ireny dia mitady ny aiko ka mampidoza amin'ny tenany. Miditra any ambanin'ny tany izy. Atolotra amin'ny herin'ny sabatra izy, ho anjarany ny amboaholo izy. Fa ny mpanjaka ifara amin'Andriamanitra, ho ravoravo izay rehetra mianina aminy, fa anakombona ny vavan'izay rehetra mandainga. Amen.
mivavaka isika. Ry Jehovahandriamanitra arainay io, Andriamanitra mahita ny ataonay tokoa ianao ary mitarika anay amin'ny fahatserovanay tena. Ko mendrika anao tompo ny saotra ny dery ary laza eny voninahitra no ianarinao masina satria mpanafaka ianao. Tompo, mpanotsy zay, ko no fahotanay dia mamindrafo aminay. Sasao madio zay mba fakely kardio zay mba fampahotana. Fa ny fananao masina ary zay, raha ndray mofinaina avy aminao amin'ity anio ity. Anaran'i Jesosy Kristy, novanay za mivavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity anio ity ravana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Malakia. Malakia 2:5-5 Mivako toy izao minaran'i Jesosy. Ny fanekeko taminy dia fiainana sy fiadanana, ary meko azy ho fahatahorana zany, ka dia mahatahotra sy nangovotra teo anatrehany anarako izy. Ny lalàn'ny fahamarinana teo ambavany, ary tsy mba nisy tsy fahamarinana teo amolony. Tamin'ny fiadanana sy ny fahitsiana ny raha nandeha tamiko, ary maro no nampialainy tamin'ny eloka. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao ny fiadanana. Ny finaina ao antsika anio, Malakia 2:5-5 dia ahitantsika fa i Andriamanitra dia mahita ny tsy fahamarinana mpisorona ka ny valeny zany. Hoy ny dika teny amin'ny 5:5, ny fanekem-pihavanako taminy dia ahazona fiainana sy fiadanana, ka dia manady zasy mangovotra teo anatrehany anarako izy. Ry havana malala, amin'izao latsinainy masina izao, atombony fibebahana, mibebaha. Ny fanekena ataon'Andriamanitra dia tsy asa terivozana na asa ahazona tombony ho azy, fa tena natokany ho antsika mihitsy. Te havana amintsika izy satria efa noravantsika izany fihavanana izany, araka ny voasoratra hoe, fa ny elokareo ny efitra mampisaraka anareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy miaino izy. Hoy Isaia. Andao ry havana anao tahaka reto levita zay ambaran'ny tompo reto, andray ny fanekem-pihavanana nataony amintsika mba hisitrahantsika ny fiainana sy fiadanana. Tsarovy, fatao amin'ny zanany natanterahana izany. Izany mahatonga Jesosy hiteny hoe, izao avy hanana ny fiainana sady hanana ny be dehibe. Hoy Jaona 2:10. Mba hampaharitra izany dia mitaky toetra vaovao amintsika izy amin'izao herinandro masina izao, dia ny hanady zazy sy hangovotra anatrehany anarany masina indrindra. Ny fanajana lehibe dia ny manaraka ny teniny ka mibebaka marina amin'ny ratsy zay fanatao. Zany ry havana, atombony fibebahana amin'izao alatsinainy izao, anaty mbola karemintsika ary amarapara zany amin'ny herinandro masina ity, mibebaha ry havana, dia an'Andriamanitra reny ny voninahitra. Dia hivavaka isika. Andriamanitra nisaotra noho ny mofinaina nomenao anay izay nialazanao fa hitanao ny olona tsirairay tokony bebaka, tokony andiny tena koa maloana amin'ny fahotana rehetra. Tompo, mivavaka aminao zay ary ho an'ny fihererenay, hitanao ny fahantranay, miakatra vidim-piainana, sarotra zany vonjeo zahay Tompo. Ianao malala ny heverana ny fiherenenay, ko tanterao zay heverinao famasoa, dia fampanjakana ny fankatiavana, fampandrosoana ny fiherenena, ary indrindra fankatoavana anao ka haibebaka any tsy mety natao maloana ny fahamasinanao. Vavaka aminao zay ho an'ny marary, hitahinareo manana andraikitra amin'izany, ampinoinao ireo manamanjo, anohanareo marefo zokiolona sy ireo sahirana. Tao ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana, ny vavakay dia ataony amin'anaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay, zay efa nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe, ranay eo zay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho taky ny an-danitra. Miheny an'io izy alina sahaza aonay, ary mamelà ny elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay, ary aiza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisao finoana ry havana nitsotra tolotra anao naran'i Jesosy Kristy. Hitanao ny Jehovah ka hiaranao, ampamirapiratra ny taviny aminao ny Jehovah ka midra fo aminao, anatitra ny taviny aminao ny Jehovah ka menao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.